Maro ireo mponina no nilahatra teny anivon'ireo fizarana ny tambavy Covid Organics raha ny anio 4 aprily. Araka ny filazan'izy ireo dia ny faniriana ho lavitry ny otrikaretina no mandrisika azy ireo. Misy ireo tonga maraina teny an-toerana hiandry laharana. Tamin'ny fitondrana lahatry laharana ilay fanafody izany ilay mba mitsinja ilay fahasalamana izay. Na zao mahatsiaro tena teo zao soika zao afaka ateraka ny soika. Me mahazo aina me matanjaka tena maro zany. Za aloha dia mahatsiaro salama mihitsy le. Mangidy ilay izy fa izany hoe tsara ihany. Alizy aloha tsy napoizitra hoe zay tsirilizy amin'ny nilaza filoham-pirenena fa rehetrarehetra tsy mangidy dia mangidy fa tsy mangidy ilay izy fa tsara ny tsirony tsara. Mangidy mamimamy hoe mora telona dia ohatra mahafinaritra any amin'ny telona aza fa ilay vava mimpanatsatsiny ohatra ny asa hoe ahoana. Tamin'ny alarobia 20 aprily lasa teo no nanomboka ny fizarana ny Covid Organics teny anivon'ny Fokotany. Misy ihany koa ny fizarana teny amin'ny toerana voatokana ary haritra 7 andro izany. 590 litatra eo no zarainy isan'andro isaky ny toeram-pizarana ary afaka maka sy misotro ireo rehetra liana. Ny anivon'ny Fokotany dia ny komity loharano no miandraikitra ny fampilazana sy ny fizarana. Tavoahangy vita amin'ny plastika na amin'ny vera, seau, koveta, izany no fitaovana entin'ireo mponina maka ny tambavy eny anivon'ireo mpanjijara. Misy anefa ireo fepetra ara-pahasalamana tokony arahana, indrindra eo amin'ny fitaovana ampiasaina raha araka nambarany dokotera Manitra Rakotoarifony. Fahasalamana no tediavina dia aza adino ny manadio. Azo atao tsara mihitsy ny mampiasa ny tavoahangy, voasasa amin'ny rano sy savony ara-dalàna, voakobana tsara amin'ny rano madio ary azo atao tsara mihitsy no mampiasa izay hoe tavoahangy misy eo aminao saingy jereo izay tavoahangy mba tsara tsy efa ela ny asa mba azahoantsika fahasalamana amin'izay tambavy sotrotsika indray rehefa avy eo. Tsy ilay tavoahangy indray miteraka loto ka animba ilay tizanina ilay tambavy hoantsika sy sotrotsika hitediavana vahaolana.